Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 12 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Ajaho hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a, maimaim-pony, tsy antery ary an-tsitrapony fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemray, miara-mita no samy salama, miara-mita ny miady amin'ny coronavirus. Blossom White manolotra anao ny logité. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Ye! Misy iporimina doly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoenga mpampianatra betraikeva satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny logité. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous présente logité. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Luxor vous présente logité. Université SM, une des grandes universités à Madagascar. Université SM manolotra anao ny logité. Université SM, dignité, créativité, qualité. Madula Landava miaraka amin'ny l'arc. Cool. L'arc L'art manolotra anao ny logité. Tiara manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Talata 6 novambra 2024 tonga zao tao anatin'ny logité tompoko lahy sy tompoko vavy manolotra ny araba ary asainam-panajana isika anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra Dreamin. Hoarantsika avy hatrany ny lohatenin'ny vaovao nisongadina androany. Hiakatra ho 5,000 ariary ny sarandalana mampitohy ny Mahajanga sy Antananarivo afaka tapabolana. Hotaterina amintsika ato anatin'ny logité ny fanehoan-kevitry ny tompon'andraikitry ny kooperativa iray teny amin'ny fasan'ny Karana momba izay fiakaran'ny sarandalana izay manomboka amin'ny 12 novambra. Nanaitra ny mpitondra fanjakana ny solombavam-bahoaka Roland Ratsiraka amin'ny fisiana orinasa mandavaka ny tany sy ny torapasika mba hametrahana pipeline hitaterana menaka. Ifandrombana ny enomby eny amin'ny ivitoerana famonomby eny Apasika no ny tsy fisian'ny fikarakarana taratasin'omby no mahatonga ny omby avy any amin'ny faritra tsy tonga eto an-drenivohitra. Raim-pianakaviana iray no hita faty tao amin'ny distrikan'ny Miandrovazo ny alakamisy lasa teo vao marina fa nampijaliana ny tenany vonovonoina rehefa nakany razana ny fianakaviana. Isan'ny tarika navita be teo amin'ny lafin'ny zavakanto ny Mahaleo ka notoloran'ny flota lejeneralny Canal 720 Amboara ho fisaorana ny tarika sy anehoana hatrany ny fifamatoran'ny fiara-miasa hatramin'izay. Arak'izany dia iompana kokoa amin'ny lafin'ny fitaterana sy ny fiakaran'ny sarandalana ny vaovao hitantsika ao anatin'ny La Une.
Natsidika tamin'ny lohatenim-baovao teo fa hiakatra 5,000 ariary ny saran-dalana mampitoy ny Mahajanga sy Antananarivo afaka tapabolana araka ny fampahafantarana izay nataon'ny coopérative amin'sana izay zotra izay. Antonio fanapa-kevitra io ny fisondrotry ny vidin'ny kojakoja ampiasaina amin'ny fiara fitaterana raha ny fanazavana voaray. Andanin'izay nefa tsy mankatoa ny fampiakarana ny saran-dalana ny mpamily fa manaso izay fanapa-kevitra izay no ampihemotra ny mpandeha. Nanangona ny vaovao ny namana Eriko Sambatra nandrindra ny sary misara Safitatovo. Tsy vitsy tamin'ireo coopérative mampitoa ny Mahajanga sy Antananarivo no namoaka filazana mampafantatra ny fiakaran'ny saran-dalana anomboka ny 12 Novambra izao. Antony irosona amin'ny fepetra io ny fisondrotry ny vidin'ireo kojakoja fampiasa amin'ny fiara fitaterana toy ny kodiarana. Eo ihany koa nefa ny aratsy ny lalana izay mampitaraina ny mpisehatra ny fitaterana amin'ny zotra nasionaly. Fikasana avy ety amina filohana coopérative eo fanovana saran-dalana io. Marina dia marina tokoa ny filazana fa miakatra isan'andro ny vidin'ny kojakoja izay ampiasain'ny fiara. Ny alavilan-darana ihany koa noho ny aratsy ny lalana lava ny fotoana lany miteraka fandaniana be dia be zany ho an'ny mpitatitra rehetrarehetra. Manodidina ny 3,000 ariary ny saran-dalana nahazatra ny mpandeha miazo Antananarivo sy Mahajanga hatramin'izay. Saingy lasa manatombo 2,000 ariary zany izao rehefa tonga io fetim-potoana voatondro io. Raha ny zava-misy hatreto nefa tsy mankatoa loatra ilay fisondrotan'ny saran-dalana ny mpamily izay manahy sao mampihemotra ireo mpandeha ilay fanapahan-kevitra. Ny zavatra miantra aminay amin'ny lalana fa raha tsy lalana fa lafosan'ny piesy ny atretenay zay fainay manokana zay sofera fa tsy idiran'ny patron be loatra fa noho hoe fisian'ny fitsonjovanay ny vahoakanay sy mivoaziranay dia amin'ny eritreritray zany tsy dia ho zakan'ny olona loatra indrindra fa mivoazera tena mpandeha aminay le 10,000 ariary. Raha le mpandeha aminay isan'andro mavesatra be le 10,000 fa ny eritreretinay eo amin'ny 4 alina eo. Ho an'ny zareo mpanao vakansa zany mety hazaka an'le satria ny ray mandeha ny andreo dia vita. Fa ho an'le mpandeha aminay isan'andro taraina amin'le izy mavesatra be zany. Nanamafiny amin'ny tokony sy ny marimaritra iraisana mba tsy hatongavana amin'izay fampiakarana ny saran-dalana izay raha teo ireo mpandeha sendra ny mpanao gazety ny Le JT. Fa raha izay no ampisafidianinareo aleo 150,000 francs kanefa mba tsy njovina ihany manana tomobile ny miasa ato amin'ny tigara routière ty docker sy ny rehetrarehetra dia mba miakatra 50,000 francs izy izay mba farafaratsiny hoe fampitsindro atsika. Izy tsy zaka fa dia tsy maintsy atrehana foana. Izy ndraiky aloha tena ambony be tsy mba miakatra kely ty zao fa miakatra tsikelikely ty. Ohatrina zao ito tapahanao ito? Miakatra fosao fa 200. Nazavain'ny lehibe ny tompiantsonana ao Mahajanga fa tsy voatery ampiarina avy hatrany ny fampiakarana ny saran-dalana ary tokony handalo ambaratonga maro sy mila ny fanapahan-kevitry ny ministeran'ny fitaterana. Arak'izany dia hiatra manomboka ny 12 Novambra raha izao ny fanitsiana ny saran-dalana amin'ny zotra nasionaly araky ny fanambarana navoaka ny tompon'andraikitra ho amin'izany omaly. Tsy nisy ny fifampijiniana ity fanambarana-ty hoy kosa ireo sendra ny mpanao gazety ny Le JT androany maraina. Nilaza kosa andanin'izay ny tompon'andraikitra eo anivon'ny coopérative iray eny amin'ny fasan'ny karana fa rariny sy itsiny izay fisondrotan'ny saran-dalana izay raha ny misy no jerena. Rina Fanirisoa Idolphe Rakotoniainy. Ny taona 2024 nosika ampiakarina ny saran-dalana ho an'ny zotra nasionaly. Tsy tontosa nefa izany noho ny fampanantenana foto-drafitrasa tsara ho an'ny mpitatitra raha ny fanazavana. Mbola tsy tanteraka izany mandrakandroany ka nahatonga fandaniana miompampana teo amin'izy ireo noho ny antony maro samihafa ary izao ny afara amin'ny fanondrotana saran-dalana izao mihitsy raha ny nambarany tompon'andraikitry ny coopérative tetsy amin'ny fasan'ny karana ny maraina teo. Zay zany ny andro foana zany hoe isy ny maromaro teraisana hoe ho amboarina ny lalana ho atsaraina ny hoe hosofanina tsara ny kalitaon'le hoe piesy tonga eto amintsika mba hifanaraka koa le vidiny tolotra sy ny tanàty ao anatin'ilay izy nefa moa zany tsy nisy zay nefa mitatitra tena efa hoe
miaina ao anatin'ny fahasahiranana koa eo anaty an'le hoe tsy mifandanja mihitsy le tolotra sy ny tanaty dia izay natonga le izay tsy maintsy nroso tamin'le hoe aleo zany a dia ampiakarina le sarandalana. Na izany aza ahina izy fiatraikany goavana eo amin'ny asa fitaterana ity fanapahan-kevitra ity raha mahita mantsy ny fahasahiranan'ny olona. Tsy maintsy mizotra amin'ny torolalana voatondro anefa ny mpamily mba hifanahatsahana ny tolotra sy ny tinady eo amin'ny mpitatitra sy ny mpandeha. No mariany fa isan'ny antony mahatonga ny mpitatitra ampiakatra sarandalana ihany koa ny fiakaran'ny kojakoja rehetra ilaina amin'ny fanamboarana fiara. Tsika raha malala ny olona ao anatin'ny fahasahiranana dia nefany a tsy maintsy mandeha amin'izay koa ny mpitatitra satria ny mpitatitra nefa karazana hoe sosiete ifahasa fivelomana mihitsy le izy. Dia raha ohatra zany mijanona amin'le teo aloha dia lasa ohatrany hoe manao adidy manatitra n'olona fa tsisy mihitsy le tombony ao anatin'le zavatra raha tsy hoe mandray izao fepetra izao. Izay koa mahatonga an'le hoe mpitatitra lasa mitondra entana ohatra hamelona an'le fahabangana fa raha vao tsisy an'izay dia tsisy mihitsy le hoe versement ho an'ny tompotomobila na karama ho an'le chauffeur fa fady atoka le izy. Tsy nisy fifampidiniana tamin'ny mpamily izao fampiakarana sarandalana izao. Fa avy hatrany dia fanambarana araka ny loharanom-baovao voarainay. Marobe anefa ireo olona tsy nankasitraka izany. Niezaka nanantona ny tompona andraikitry ny fitaterana izahay ny maraina teo. Saingy ao anatin'ny fivoriana mahakasika ny fampiakarana ity sarandalana ity avokoa izy ireo raha nivaly ny antso amin'ny finday nataonay. Fananaitra ny mpitondra fanjakana ny solombavam-bahoaka Roland Ratsiraka amin'ny fisina orinasa mpamokatra menaka izay mandavaka ny tany sy ny torapasika mba hametrahana pipeline hitaterana menaka. Ahina ny mba ny tontolo iainana izany ka antony antsony tokony andraisan'ny fitondram-panjakana andraikitra avy hatrany. Efa namoaka noty nampitsahatra ny asa ny ben'ny ny Tomasina voalohany araka ny vaovao tateriny Andry Lalain'Andriamasy sy Totara Zarinjato. Naparitaka ny solombavam-bahoaka Roland Ratsiraka antsary toy izao tao amin'ny page Facebookny ny zava-misy any Tomasina. Narana soratra hoe alerte urgent, olana goavana Tomasina, grave problème à Tamatave. Sary maneho fandavahana tany sy sisin-dranomasina mba hametrahana pipeline na fantsona izay voalaza fa hitaterany orinasa mpamokatra menaka iray ny menaka vokariny. Loza ary eto ako teny amin'ny Andriamatofilo Andrazoel zay namonjy ny COP26. Mamonjy COP26 ianao fantatrao fa resaka tontolo iainana zany. Nefa ny androany lavana indray ny moron-dranomasina ny Tomasina ampidirana menaka anika rehefa tonga ny cyclone dia feno menaka ny ranomasina ny Tomasina. Tsy azo ekena zany tompolasy tompovavy satria fiarovana ny tontolo iainana eto Madagasikara no laharam-pahamena, fiarovana ny tontolo iainana ihany koa ao taptanana ny Tomasina, fiarovana ny renivohim-paritany zay manana ny tantarany fa tsy fenona menaka ny plage-ny Tamatavy na Majanga na Tsuleara na Diego mitovy amin'izany daholo. Ity orinasa ity izay voalazan'ny solombavam-bahoaka Roland Ratsiraka fa nahazo fahafana manokana amin'ny famokarana menaka eto Madagasikara ary manidy ireo orinasa mpamokatra menaka hafa. Io dia akaiky ny fitondrana ary arovan'ny fitondrana satria tsy misy olona hafa eto Madagasikara mahazo mamokatra menaka manodina menaka raha tsy ny société hita. Anika misy usine any Majanga eo amin'ny $10 millions ny investissement nataony tsy mahazo misokatra. Misy usine ao Tomasina eo amin'ny $8 millions tsy mahazo misokatra fa tsy maintsy société hita ihany. Ka ny loza dia voalohany aloha ny vahoaka malagasy mividy menaka lafo nefa ny izy ihany mahazo mivarotra menaka. Namaly ny antsony sahady ny ben'ny tanànan'ny Tomasina voalohany ka namoaka noty nampitsahatra avy hatrany ny asa omaly. Miandry ny fanapahan-kevitra ho raisiny fitonam-panjakana izy. Lafim-baovao hafa kosa indray nangina tanteraka ny ivitoerana famononomby eny Ampasika tamin'ny fotoana nandalovan'ny Fenoajariana sy kasambolamana teny an-toerana ifandrombahana hoy ny manodidina ny ena eny Ampasika. Misy fotoana aza ny mpananjara tsy mahazo ny anjarany. Raha ny fanazavana avy amin'ny mpitatitra hita teny an-toerana dia ny tsy fisian'ny fikarakarana taratasin'omby na ny FIB no mahatonga ny omby avy any amin'ny faritra tsy tonga eto Andrenivohitra. Arao ary ny andinindininy mikasika izay. Tsy ahitana omby intsony ireo fahitra eny Ampasika sy ny manodidina
tsy ampizara intsony ny omby tonga eto andrenivohitra mangady ady tsy misy omby ihany koa ny fahitry ny ivitoerana famonoana omby ety Ampasika lasa ifandrombahana ankehitriny ny hena ety an-toerana hoy ireo mpanjara. Tsy fisian'ny hena zao tsy fisian'ny fiakaran'ny omby zao tena misy problème zany ny omby any apotony ihany mahatonga ny hena tsy misy. Ny omby zao ohatra ny hoe misy omby raika mitonga zao eto dia izy zany ifandrombahana dia sarasaraina zany le hena fa tena tsy misy mihitsy ny hena zao tena mandalo crise. Efa ray volana zay misy kely toa dia mody maina tsy hena mihitsy eto dia tsisy ninina mihitsy eto dia miala amin'izao fotsiny eto. Miakatra kely mihitsy aloha zao mividy kena amin'izao tena miakatra be mihitsy kely. Teo aloha teo zao 50 zao izao efa miakatra 60 aty ampanjifa mbola tsy miala ny déplacement amizay fa tena miakatra tena mbola miheriny 60 ary amin'izao. Ity mpitatitra ity izao vao iainga andeha haka omby any Ambalavao mitantara izy fa zahara misy ny omby entina noho ny tsy fisian'ny fikarakarana taratasin'omby miandry antso vao afaka mihetsika eto andrenivohitra ny fiarabe entin'izy ireo. Misedra olana mihitsy mpitatitra omby amin'izao satria tsy dia mahavita voyage firy salan'ny taloha ohatra zao taloha mahavita 3 anatin'ny ndraiky andro ohatra 3 ny arrivage ndraiky andro. Zao na ray ara efa tsy hoaraka intsony fa tata Mbalavao iosy zany akany daholo. Tsisy omby mihitsy any satria vétérinaire tsy haiko hoe inona ny olanao vétérinaire tsy mamoaka fidy. Miaina mihitsy izay ato zao tsy tapaka misy arrivage fa amin'izao zao efa misy tapitapy tsy dia misy arrivage fidy. Fa ny ato farafahakeliny ny raika camion isan'andro. 9 alina ariary ny saran-dalan'ny omby iray hoy ireo mpitatitra. Ahina ny akaran'io saran-dalana io rehefa tena vitsy ny omby. Omby mandinona ny 420 eo no zakan'ny fiarabe iray salan-tsalany raha mahazaka hatramin'ny 70 ny fiarabe sasan-tsasany. Nanambariny vao mera misana ny fambolena sy fiompiana teo anivon'ny antemera-pirenena fa hojerena manokana ity sehatra ity mba hitsinjovana ireo tantsaly loharan'ireo biby fiompy ireo. Satria tsy afenina tokoa aloha zany fa ny vétérinaire zany dia ny rahantsika nalala fa izy io dia nomena ho an'ny privé ka ny privé no mandraraha ao anatin'ny resaka fitsaboana ny biby amin'izao fotoana izao. Iry zareo nefa amin'izao fotoana izao dia mahatsapa izay vahoaka mampimenomenona ny vahoaka zany fa sarotra vitsy izy ireo ka tsy afaka tena masehaka ny asa anivon'ny commune ananivon'ny fokotany. Raha misy aretin'omby ela vao tonga ry zareo anatin'izany zavatra zany. Noho izany zany mila hojerena ary ny tabataba ny solombavambahoaka zany dia hijerena manokana mihitsy ny sata amin'ny feny vétérinaire satria lasa mitazapotsiny ny vétérinaire ana-mpanjakana noho ny fisian'ny vétérinaire privé izay manao ny asa ankehitriny ary indrindra amin'ny resaka sarany mazefatra ny sarany ataontsika hoe vaksiny mazefatra ho an'ny vahoaka zany ka hiverenana ifampiresahana izy io izay tamin'ny solombavambahoaka dia hitondra izay feon'ny vahoaka izay satria tsapany hoe fa mijaly ny vahoaka. Eo ihany koa ny amin'ny fandraisan-tanana eo amin'ny délégué rehefa manao tsara ny asanao ianao tsisy tokony tsy apatahotra ny délégué amin'ny asany zany. Manao asa madio ianao manao asa fahamarinana ianao ary manao asa fahintsiny ianao tsy misy kolikoly dia hitina fa afaka mandeha tsara ny asanao. Nanambara ity solombavambahoaka voafidy any amin'ny distrikan'ny Soavinandriana Itasy ity fa mirongatra any an-toerana ny aretin'omby mampitaraina ireo mpiompy miaina ny tsy fampian'ny omby ihany koa ny distrika Ampatsahivina fa mitsatra ny famoahana ny fiba sy taratasin'omby rehetra ho an'ny distrika Nambohitra Atrimo araka ny fanambaran'ireo délégué. Ireo vétérinaire ihany koa dia tsy manao sonia ity bokin'omby ity fa manome taratasy sy fanamarinana fa avy tambakisiny mitokana fotsiny ihany. Ankoatra ny maresaka iraisam-pirenena izay misy mifandray amin'ny valanaretina Covid, isan'ny hitantsika eto anatin'ny actu ihany koa ny vaovao momba ny fizahantany sy ny trangam-piarahamonina tany amin'ny distrikan'ny
tranga iray nisy eo tany amin'ny distrika ny Miandry Vazo raim-pianakaviana iray Paris Martial no hita faty ny alakamisy lasa teo vao marina fa nampijaliana ny tena ny vonovonoiny rehefa nakany razana ny fianakaviana ambaran'izy ireo fa andiana miaramila no nitondra ny havany saingy tsy nahazombavao intsony ny mikasika ilay lehilahy ratsy ny fahitana ny fatiny manany fianakaviana fanovonoana tsotro zao ny havany na ilay hoe exécution sommaire tsy nandalo fitsarana tsy nanaja zon'olombelona nametraka fitoriana tsy mitony anaran'izy ireo ahitana ny marina mikasika ity raharaha ity. Mpandrarahanombo iray no novonoina tamin'ny fomba feno abibiana manambara ny fianakaviana fa nisamborina tao Miandry Vazo ny alarobia fatelo ny volana novambra lasa teo i Paris Martial nisy mihitsy ny tifidanitra nentina nanaparitany ireo olona saika hitangorona noentinareo miaramila ny azo ny lalam-pirenena fa 5 toa mankany Morondaviny ilay lehilahy tantara ny hatairana nahazo azy ireo ny fianakaviana. Na dia niantso vonjy tany amin'ireo manam-pahefana eran'ny Miandry Vazo tamin'ny fotoana sy ny sehon'ny action fotoana vitsimonja ora vitsimonja taony sy ny zavatra izay mitototo tany amin'ireo mpanjakana rehetra izay misy teo atoerana dia tsy nisy valiny mahafa-po azo fa dia tsy mahafantatra daholo ny zava-misy dia miandry ka dia mampalahelo ihany tompoko ny zavatra ohatr'izany. Après le acte le izy le noentin'le miaramila zany teo amin'ny rond-point Miandry Vazo dia vao fokon'olona mihitsy io dia noentin'zareo nanatsimy zany le tomobile dia rehefa avy eo amin'izay niantso ny fianakaviana zany niantso foana tsy nitrahatra niantso satria le telefona tsy maty moa tany aminazy tany dia niantso foana fianakaviana aliray manontolo tsisy nahazo fa amin'ny enina maraina teo tokotokony tamin'ny enina teo niantso zany le zanany vavy hoe zay zany vao nisy nandray le telefona ny sonné libre iny hoe aloha mitady an-dadanay ny azafady dia hoe mbola atao enquête aty amin'ny brigade de recherche Morondava izy fa rehefa avy eo izy menay anareo dia tapandry zareo le izy dia zay moa zany dia tsy namerina niantso niantso dia sonné libre foana dia tiany andalana hanenjika hiazo any Morondava iny mihitsy ny fianakaviana no nisy nampandre avy tamin'ny fokon'olona fa hita faty tao amina toerana iray atao hoe Antsikida 5 kilometatra mialan'ny Miandry Vazo i Paris Martial. Le izy ke zany rehefa nisy olo-mpanao charbon andeha nagnaty dia isotro rano amin'ny toerana io dia ao amin'ny toerana io zany fisotroanao rano ke le izy ke no misy an'le faty ny babaka tao dia ao amin'izay zany niantso fokon'olo tagnetana zany le mpanao charbon satria zavatra faty olo mako sarotsy le izy dia niantso fokon'olo dia zahay anisan'le fokon'olo taty nijery anazy jerena amin'izay zany le izy hita mohoaka eo agnatin'io rano io dia navadika anay dia jerena fa le olona le avy any Miandry Vazo leo voatifitra Andriamatoa Martial io hita fa nampijaliany ilay mpandraraha satria nompitsirina ny masony tataka tamin'ny zava-maranitra ny tarehiny ary vao marina fa notifirina tamin'ny bala roa ny tratrany. Ny ao amin'ny tratrany misy diana bala roa eo akaikin'ony ray dia eo amin'ny fony ray dia ny vatany moa zany efa tena maradratra daholo ny fahazahoana an'le satria antsana ny eo ambony dia rano ny eo ambany tokony hoe safe zany io tofirin zareo hatrany ambony efa nampijalijaliny zareo masakren-dreo hatrany ambony eny izy voatifitra ny farany dia izy latsaka ao ambany zay. Ireo tranga ireo no mampiahiany fianakaviana tamin'ny famonoana ny havan'izy ireo miaramila no nisambotra azy kanefa tsy nandrenesana toyiny ny fisamborana nataon'ireo miaramila. Voatery nandrasana tao Antsirabe mihitsy azy ny razana satria tsy navela miaramila nidirana ny trano noho ny antony tsy voafaritra. Tany Antsirabe nandritra ny fotoana ny andrasana ny razana indray dia mbola niteren'ny miaramila hanome ny fanalahidiny trano hanatanterahana fisavana na perquisition tsy fianakaviana izay dompahoriana izany hoe fisavana trano tsy misy solotena manatrika. Voamarina ihany koa ny alatsinainy rehefa vita fandevenana fa tsy nanana taratasy entina misavatrano na ordre de perquisition en cours ireo saika natanteraka izany hoy ny mpisolo vava nametraka fitoriana tsy mitony anarana fianakaviana manoloana ny hetraketraka nahazo azy ireo. Dia tokony ny fitsarana no namoaka hoe meloka io na diso io olona io fa maninona ary ny havanay na ny olona aty amin'ny tanindrany na aty amin'ny ambany ravikazo raha ohatra ka misy zavatra mahakasika anazy eniny Taninarivo agny na ny fitondram-panjakana fa maninona re dia tena atao ohatran'io loatra le zavatra nahazo mba olona nanao soa teto amin'ny firenena nanao soa teto amin'ny distrikany Miandry Vazo ity ka izahay
zanaka tesaka rô dia mangataka isika rehetrarehetra fa loza matany raha niseho tato amin'ny andro vazo tompoko. Hatreto zany dia tsy mbola afaka niditra tao an-trano tao amin'ny andro vazo aloha ny fianakaviana miandry fisavana. Antsoavy no ataon'izy ireo anafanganana izany dingan'izany noho ny fisiana vokatra mora simba aman-taonina mitoby ao amin'ny trano io. Tsy mbola nanao fanambarana manoloana ity trano ity ny teo anivon'ny tafika malagasy. Loharam-baovao iray avy amin'ny mpitandro filaminana any miandro vazo kosa no manambara fa nanatanteraka iraka fisamboran'olona vororoy tamina halatromby sy von'olona ny miaramila tamin'io alarobia izay nisamborana any Paris Martial io. Tsy nisy toy ny ara-pitsarana nefa ny fisamborana. Tsy aivina fa ny taona 2024 dia efa voaheloka ny fitsarana 2 taona sazy miantona tamin'ny raharaha nahafaty manamboninahitry ny tafika tao miandro vazo tamin'ny taona 2024 ilay mpandraharaha. Tsy hainay angambany na mbola tsy maty voalavo kibo ny olany ady taminay tamin'izay satria miaramila ny ady taminazy tamin'izay fotoana izay. Tena narainzy roa baraka tanteraka mihitsy zany le fianakavianay zany dia tena tsy azonay viana avy ny antony naovana zany asa bibina taminazy zany. Dia tsy hainay hoe tena hoe inona zany ny antony, dia fanontany hoe inona ny antony dia fanahoana dia tsy haiko ve hoe tsisy hoe zany zon'olombelona zany eto amin'ity tany sy firenentsika Madagasikara ity fa samy manao izay tagnkibony aby izay manana autorité rehetrarehetra dia manondronondro molotra fotsiny dia ataon'izao le olona zany. Tena mampalahelo anay mihitsy ny tompoko ny zavatra niseho sy ny zavatra niandra tamin'ny fato ka dia mangataka sy milela-paladia amin'ny mpitondra fanjakana enatra ny filoham-pirenena mangataka izay tompoko mba hanaty isiny fa hanaty adiana mikasika zao raharaha zao fa tena malahelo tanteraka tokoa ny fonay. Mipetraka amin'ny fanontaniana raha miendrika valifaty sa fikarohana fandikan-dalàna ihany ity tranga ity. Na re mikasika ity raharaha ity moa ny teo anivon'ny komiti-pirenena mahaleo tena misahana ny zon'olombelona na ny CNIDH ary mikasa ny hanao famotorana mahaleo tena any ifotony. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika taorian'ny nisokafan'ny sistan'ny Madagasikara dia maro ireo hôtely sy toeram-pisakafoana faly sahady fa hiverina ny fitadiavany. Mila fiofanana nefa izany sao tsy hifanaraka amin'ny tinadiny ireo mpizahantany ny tolotra nataony sofa nisy ny tolo-tanana nataona toeram-pampianarana ambony iray ho an'ireo mpikambana ao amin'ny forum. Fanampanazavana iarana amin'ny Andry Lalain'Andriamasy faly sahiriny ireo mpandraharaha misehatra amin'ny fizahantany indrindra fa ireo hôtely sy toeram-pisakafoana. Nisokatra ny sistany saingy manahy izy ireo sao tsy havaly ny tinadiny ireo mpizahantany. Mila fiofanana indray izy ireo. Sofa nisy sekoly ambony tsy miankina iray vonona n'olotra fiofana mamaim-poana ho an'ireo mpandraharaha mpikambana ao amin'ny forum na fédération-ny hôtely sy toeram-pisakafoana eto Madagasikara. Ny momba n'le hoe gestion de la reprise après une crise. Zavatra tena ilaina mihitsy zany satria efa crise efa orotaona latsaka ny ainana dia ahoana ny hoe azahoantsika indray mampafantatra ny tolotra izay ao amintsika, ahoana no azahoantsika mobiliser andray andreo mpiara-miasa rehetra zay rehetra zany azo atao mba azahoana zany anaovana ny relance ny activité an'ireo opérateur ireo. Tapakandro inenina no ifanan'izy ireo eny amin'ilay sekoly ambony tsy miankina anomboka raha mpitso izany. On va avoir toute une offre sur tout ce qui est la reprise et ce qu'engendre la reprise, c'est-à-dire les offres, comment on va remettre les offres à l'ordre du jour avec les offres en comparaison les offres avant Covid et après Covid, tout ce qui est management, donc comment on va remobiliser les équipes, comment on va essayer de prévenir les risques psychosociaux avec des fois des collaborateurs qui ont eu une baisse d'activité assez forte pendant presque 2 ans. Voilà, et après, on va repositionner tout ce qui est politique de tarification et comment faire revenir le client au sein de l'établissement et comment, quand le client va revenir, faire en sorte que l'établissement également puisse bien accueillir. Mpitandana sy mpandraharaha misehatry ny fizahantany toy ny hôtely toeram-pisakafoana misa 420 no efa nisoratra anarana andray anjara amin'ity fiofanana ity. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany tolakandro izany.
eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena niverina amin'ny fampiasana ny passe sanitaire indray ny any Danemark amin'izao no ny fitombon'ny olona mitondra ny valanaretina coronavirus any an-toerana mila mampiseho karatra na avitana vaksiny araka izany ireo olona rehefa hiditra trano fisakafoana sy ny toerana hafa mba hisorohana ny fiparitana izay valanaretina izay misa 2 mahery isan'andro ny olona voan'ny covid any an-toerana na eo aza ny tany fahavitana vaksiny ambony izay mahery ny 5.7 isanjato ny ponina. Retour en arrière toute au Danemark, 2 mois seulement après avoir abandonné les mesures contre le Covid. Roa volana taorian'ny alan'ny Danemark tamin'ny fampiasan'ny passe sanitaire tena veriny indray zany nanomboka omaly tsy nitsany tombo ireo voan'ny Covid any an-toerana maherin'ireo rivo isan'andro olona voa raha nitatitra mivoaka fantatra fa ireo olona tsy vita vaksiny no tena lasibatry ny variant delta hoy ny tompon'andraikitra ara-pahasalamana any Danemark manany amin'ny hafenon'ny hôpitaly ny prime ministre danois ka izao namerina indray ny fampiasan'ny passe sanitaire izao mila mampiseho karatra vaksiny na karatra manamarina fahavitana fitiliana mihiba noho izany vao afaka mivezivezy miditra amina trano fisakafoana fanaovana fanatanjahantena anaty fiara fitateram-bahoaka sy ny maro samihafa fantatra fa ny 2.7 isanjato mponina no efa vita vaksiny fanefitry ny covid amin'izao manentana trano ny vahoaka mba hanao vaksiny anefa ampitona fanjakana any Danemark. Izana ny velany ihany isika eto anatin'ity vaovao manaraka ity nanatanteraka etsika tsy fankatoavana ny fitondrana miaramila misy any an-toerana ireo olom-pirenena tany Soudan ny alahady lasa teo voatery nandefa bomba nandatsa-dranomaso sy ny sambotra ny mpitandron'ny filaminana ka ampolon'ny mpanao fihetsiketsehana voasambotra sivily sy minisitra maro no notanana amponja ary isany nampidirina amponja ihany koa ny prime ministre Abdallah Hamdok. Une opération de désobéissance civile a été lancée au Soudan. Tsy mamely ireo miaramila hitantana fireneny ireo mponina ampolony nanao fihetsiketsehana alahady lasa teo hatramin'ny 20 oktobra lasa teo no nitondra tany Soudan ny miaramila nidina andalambe sy nanao fihetsiketsehana amponina ho marika ny tsy fankasitrahana ireo miaramila ireo nandefa bomba nandatsa-dranomaso ny mpitandron'ny filaminana nandravana ny etsika ireo mpitokona na ny alahady marobe ireo voasambotra nandritra ny fihetsiketsehana izay niafara tamin'ny fampidirana amponja isan'ny tanana amponja ny sivily sy ministra maromaro ary ny prime ministre Abdallah Hamdok ny ampy ireo mpampianatra ampolony izay voasambotra ratsaivina ny fanonganam-panjakana ny tariny jeneraly Abdel Fattah al-Burhan dia namarana ny fanarana fampizarana fahefana teo amin'ny miaramila sy ny sivily fanarana izay efa nisy hatramin'ny alany Omar al-Bashir tamin'ny taona 2012 miampitombo fihetsiketsehana amin'izao ary taona amin'ny vondrona afrikana sy ny liga arabo ary ny firenena mikambana. Mitoetrany ny fiarahantsika eto amin'ny logité isan'ny tarika navita be teo amin'ny lafin'ny zavakanto ny mahaleo ho an'ny Canal 7 Events ary izany indrindra no nahatonga ny flota le jeneraly nanolotra amboara ho an'ny tarika nandritra ny dama sy Bekoto mihira ny mahaleo izay notanterahana teny Samanitra ny alahady teo amboara entina indrindra anehoana fankasitrahana sy ny fifamatora ny fiara-miasa hatramin'izay tsy hijanona hatreo raha teo ny Canal 7 Events fa vonona ny ara-dalana sy fanohana trany amin'ny tarika mahaleo. Roa taona lasa izay nanamarika ny sehogoavana teto an-drenivohitra ilay somambisamby ho fahatsiarovana azy 7 mirahalahy mpikambany mahaleo. Tamin'io 10 Mey 2012 sy 2020 ihany koa no nanokafany tarika ny fidirany an-tsehatra indray eo amin'ny tontolon'ny kanto. Tsy nijanona hatreo fa vonona ny hiaraka sy fanohana tamin'izy ireo ny Canal 7 Events. Antonina no manana ilay fiakarana an-tsehatra teny Samanitra ny alahady 9 Novambra teo. Dama sy Bekoto mihira ny mahaleo. Nahavita be teo amin'ny lafin'ny zavakanto ny mahaleo ka ho fisaorana ny tarika sy anamafisana trano ny fiara-miasa hatramin'izay nanolotra amboara ho an'ny tarika mahaleo ny flota le jeneraly ny Canal 7 Events. Ny voalohanteny angamba dia ny fisaorana satria ianareo ve hijanona sa hiaraka aminay dia izay namaly ny antso ny publika rehetrarehetra sao namaly ny antso vonona hiaraka aminareo foana
vonaraka aminareo lalandava ka ataoko hoe ny taona koa raha mbola tsy mahafenny ny taona niranareo akory zay lalana ny diavina dia misaotra anareo amin'ny fiaraha-miasatra amin'izay dia misy amboara atolotra ho anareo mifamatotra atsika amin'ny lalana eto. Dia ho atsika mpijery zay afaka mitehaka mba miara-mitsanga antsika rehetra goavana nitarika mahaleo fa poatsatroka amin'ntsika anazy tsy manana amboarytsika mahatonga zany fankalazana amatonan'izany fa poatsatroka tompoko no azonay atao tena sapogna ama tena poatsatroka tompoko makasitraka anina dia manome courage anareo ny amin'ny lalana rehetra mbola hodiavina dia ty symbole fomba gasy mola izy tena satroka amena anareo zay mipoatsatroka dia misy valopy kely ao anatiny fatajerena satroka anankifito iny ho an'ny tarika mahaleo oela velona tompoko. Aleo angamba vakina ihany le soratra eto mahaleo fa 50 taona tsy ho ravan'ny taona fa adio zay mihinatra foana. Mariana fa Alasona ho an'ny Tamasi Bekoto taorin'ny fahalasan'ireo namany tao amin'ny tarika mahaleo ity teto Antsamanitra ity. Seho izay nipetraka ho tantara ho an'ny mpankafy mahaleo ary anomanana sahady ny fankalazana ny 50 taona ny tarika amin'iny taona vaovao iny. Mananotanana ny tsy filaminana eto Madagasikara ho indray ny antoko asin'ny olombelona sy ny ekôlôjia ohatra amin'izany ny fanambarana nataon'ny filohan'ny fitsarana afo momba ny lalam-panorenana teo aloha eo ihany koa ny endriky ny Brown voamira maleo tena misahana ny fifidianana ary ny lalam-pifidianana izay tsy misy ezaka ny fanamarinan-toerana azy matetika hoy ny antoko rehefa akaiky fifidianana iny no mipoitra tsikelikely ny krizy ary ahina ny sy ny endrika krizy efa hita teo aloha ho iatran'ny antoko asin'ny olombelona sy ny ekôlôjia ho aratsika ary ny fanampanazavana. Amin'izao fotoana mandringa ny fiainam-pirenena hoy ny antoko asin'ny olombelona sy ny ekôlôjia tranga telo no ambaran'ny antoko fa fambara fidirana amin'ny krizy indray ka mety hitarika korontana eto amin'ny firenena. Any amin'ny voamera maleo tena zay mikarakara amin'ny fifidianana. Nareo mpanao gazeta hitanareo tsara angamba ny savorovory tao anatin'izany ary ny olona mandrafitra an'izany zay dia te ilaza hoe senja mba isika rehetra miaraka manohana ny président Andry Rajoelina ary ny ao anatin'izany fa tsy tena voamera manokana tokoa. Manaraka izany ny lalam-pifidianana zay mbola tsy tomombana mihitsy ny fanjafetana ny lisy-pifidianana tsy misy mandeha amin'izay aloha nefa ny teo aloha ihany miverina hitantsika ireny ny resaka mandesiny ny horonan-tsary ny fanambarana nataon'ny filohan'ny ACC teo aloha hoe alohan'ny zareo filaminana toy izay lalàna ka raha izany nitondrana ny tany sy ny firenena dia hosahirana ihany tsika ary mety sanatria andalo an'izany crise interminable zany zay crise cyclique zay fahitantsika efa miverina foana eto Madagasikara ary fantatsika izao fa mandrafitra an'izany ACC zany ny firafitra zany ACC zany amin'izao dia fantatsika tsara angamba tsy hazavaina amintsika intsony fa izy ny ao anatin'izany izy nanendy an'izany izy namorona an'izany dia raha izany no mitoy izany ny fambara ray dia tsy lamima ny tany sy ny firenena fa roa manarakaraka izany. Manoloana izany indrindra namoaka fanambarana tao amin'ny rindrina eo amin'ny Facebook i Rakotoaso Jean Eric filohan'ny fitsarana avo mbola lampanorenana teo aloha
Ny voalazako tamin'izany oronan-peo izany anefa dia ninina no tapahana sy navadika ho resaka mahakasika ny voka-pifidianana ho filoham-pirenena natao tamin'ny taona 2024. Averiko ary amafisiko hatrano fa ny didim-pitsarana izay navoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana izay nifandraika tamin'ny famohan'ny voka-pifidianana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena natao tamin'ny taona 2024 dia maneho marina ny safidin'ny maro anisa ary ny fanaraka tanteraka tamin'ny zava-nisy rehetra nandritra ny fotoam-pifidianana iny rehefa natao ny fandinihana sy ny fanaraha-maso araka ny voasoratra amin'ny lalana velona hoy ny filazana. Manambara ny antoko asin'ny olombelona sy ny ekôlôjia fa mandalo krizy hatrany Madagasikara rehefa vanim-potoana manakaiky fifidianana. Fantatsika tsara foana nge fa ny krizy teto Madagasikara dia krizy post-électorale foana ohatrany tamin'ny 2024 sy ny rehetrarehetra. Zany hoe ao anatin'io zany misy tsy maromaro tsiraisana tsy misy marina ahafahana manao an'le fifidianana fa raha ohatra ngely izy hoe milamina ifanarahana tsara ny fifidianana ka na misy resy ary dia araka ny fitenenana ny maresy tsy obiana ny resy tsy akoraina fa milamina tsara fa raha ohatra kosa ao anatin'le fipetrahana tanterahana fifidianana ny hita sady izay tenena hoe zavatra efa mitanila tsy ahafahany rehetra mandray anjara ahafahana égalité de chance dia isy crise post-électorale foana amin'ny foana mavoatsika dia teo moa ny olona sasany efa niteny efa nisy zavatra akila tamin'ny 2018 iny efa ara-demokratika amin'ny fampiaraba ny andaniny sy ny akilany fa raha izao dia sanatria tsisy an'izany indray dia very momboka fotsiny izany indingana efa vita dingana kely mbola tsy tena reny ny demokrasia fa dingana kely dia verina indray tsika ka manatra ny fitondram-panjakana ny fiarahamonim-pirenena sy ireo tompon'andraikitra isantsokajy ny antoko ijery akaiky ireo tranga fambalana krizy ireo sy ny tsy filaminana iseho eto Madagasikara mba tsy ho ny vahoaka indray no ifotonan'ny vokatry ny krizy. Ny fampandrosoana mipaka amin'ny vahoaka izay no tanjona ka nahatonga ny atrikasa ny karakaraina tany Antsirabe ho fampivondronana ny eo anivo ny vondrom-bahoaka Itsinjaram-pahefana. Naharitra 2 andro ilay fionana izay nanasongadina ny Praiministra ny fifamenoan'ny ny andraikitry ny gobernora sy ny bentanàna ary antony hanatsarana ny fampitaovana sy ny teti-bola eny anivon'ny faritra. Mitatitra ny akon'izay atrikasa no tanterana tany Antsirabe izay ity sary manaraka hoentina amintsika ity. Fifanankalozan-kevitra, fifampizarana traikefa amin'ny fanatsarana ny fitantanana ary fandrindrana ny asa eny fotony. Ireo no tanjony atrikasa no tanterana tany Antsirabe izay nampivondrona ny anivon'ny vondrom-bahoaka Itsinjaram-pahefana. Nasongadin'ny minisitry ny aty tany tamin'ny fandraisam-pitenenany ny lanja ny fanatsarana ny fomba fiasa. Namafisin-draha teo fa miainga amin'ny fampandrosoana eny fotony ny fampandrosoana ny Madagasikara. Je marche vite, mais ensemble nous irons loin. Raha izaho rery no mandeha, aingam-pandeha. Fa raha miara-mandeha kosa isika ho lasa lavitra. Ary ho lasa lavitra eo amin'ny fampandrosoana ny firenena, fa indrindrandrindra ho lasa lavitra eo amin'ny fanatsarana ny asa fampandrosoana ara-toekarena sy ara-tsosialy tanterahana ny fotony ihany ary ho lasa lavitra eo amin'ny fampiadanana ny vahoaka malagasy manontolo. Fehi-kevitra 3 no navoatra ny lehiben'ny governemanta nandritra ny lahateniny. Isan'izany ny fanavaozana ny raharaham-panjakana sy ny fampidirana ny digitalisation ary ny fandrindrana ny fampitoviana lenta ny asa-pampandrosoana ny faritra rehetra. Nambaran'ny Praiministra ankoatr'izay ny mahazava-dehibe ny fifamenoan'ny ny andraikitry ny gobernora sy ny bentanàna izay mahalala ny filana sy ny laharam-pahamiana eny fotony indrindra amin'ny resaka fototra-afitrasa. Antony hanatsarana ny fampitaovana sy ny teti-bola eny anivon'ny faritra. Vondrom-bahoaka dia fanohitra anankiray mba ahafahany mampandroso aingana ny firenentsika. Fandrosoana tsara nareo bentanàna zany na ty amin'ny commune urbaine na ty amin'ny commune rurale première catégorie na deuxième catégorie ny resatsika satria zay moa misy anareo amin'izao fotoana zao dia mahafantratra tsara nareo fa mila fandaminana ny asa fampandrosoana, mila firaisan-tsaina ny asa fampandrosoana. Ary zany no natonga ny fianarana publika nanomboka tamin'ny taon'asa tsy nisalasala nampiakatra
ny subvention nomena ny commune 15 millions subvention nomena ny commune hatramin'izay 15 millions d'ariary nampiakarana 25 millions d'ariary zany. Tanjon'izao atrikasa izao ny fanamafisana ny anjara asa ny tompon'andraikitra eny anivon'ny vondrom-bahoaka Tsinjaram-pahefana manoloana ireo fanamby amin'ny fahafahamiatrika amin'ny mampisehatra ny fisandratana azy. Tonga nanatrika ny fionana kosa ny governoran'ny faritra miisa 13 miampy ben'ny tanàna mahery ny 70 avy amin'ny commune Andrenivohitra ary ben'ny tanàna mihoatra ny 900 avy amin'ny commune Ambanivohitra. Lafim-baovao momba ny tontolo iainana, saika ny maneran-tany mihitsy no miaina ny vokatra tsy ateraky ny fiovan'ny toetrandro amin'izao. Nanjary tsy misy vokatra tsara antenaina amin'ny ho avy intsony ny fambolena sy ny fiompiana hoy ireo mpisehatra amin'izany. Anarina ny vesatra aterak'izay indrindra ary no antom-pisian'ny centre fafiala fikambanana tsy miankina misehatra amin'ny fambolekazo eto Madagasikara. Rina Faniry Sosi Idolphe Rakotony aina. Marobe ny vesatra teraky ny fiovaovan'ny toetany, vokatry ny fiovaovan'ny toetrandro iainantsika amin'izao eo amin'ny sehatry ny fambolena. Ampiana ny tsindry vokatra izany mihitsy no antom-pisian'ny centre fafiala. Betsaka araka izany, ny paikady tokony arahina amin'ny fomba fambolena sy fiompiana mba ahafahana misitraka voka-soa maharitra ho an'ny rehetra. Fantatsika amin'izao fotoana izao ny vesatry ny changement climatique dia ny teknika innovante rehetra mikasika an'io dia ampiarin'ny fafiala rehefa isehatra eny ambanivohitra na eo amin'ny lafin'ny fambolena na eo amin'ny lafin'ny fiompiana. Ary zahay dia mifototra amin'ny tanjona 17 objectif de développement durable nofaritana tamin'ny 2024 dia mifantoka amin'io ny ataonay. Fantatsika amin'izao fotoana izao fa misy ny COP26 any Glasgow izay heverina fa hisy ny lohahevitra hafa ihany koa hanamafisana ny vita teo aloha dia mifototra amin'izay ny fampandroana ataon'ny fafiala. Manaraka ny politika mpanjakana amin'ny fampandrosoana misy eto amintsika ihany koa ity fikambanana ity raha ny fanazavana. Tanjon'izy ireo ny ampivoatra ny tantsahany ambanivohitra anana toe-tsaina ho tia fandrosoana maharitra kanefa manana vokatra tsara raha ny fanazavana. Ankoatra ny fambolena zany dia mafisika eto fa ny fiompiana landy dia ho anaovanay hetsika lehibe tokoa amin'izao 30 taona manaraka izao, redynamisation de la politique de développement de la sériciculture. Dia hita trany amin'ny faritra hafa zay satria betsaka ny fangatahana tonga ao aminay mikasika zay fiompiana landy zay. Ary ny mahatsara azy any amin'ny faritra hafa ankoatra ny faritra Analamanga sy faritra ampovoatany zany ny lazako azy dia tsy mihitsana ny ravina voaroiavy, zany hoe afaka manao fiompiana foana. Ary anisan'ny hitarinay any ampany ouest izy io satria tany efa nesanay niaraka tamin'ny VVF nandritra ny heritaona sy tapany. Ka ny vinany fafiala zany ankoatran'izay dia ny fanamafisana orona ny fiarovana ny tontolo iainana. Zanakazo mahery ny enetsy teo eo izao no efa voavolony ity fikambanana tsy miankina ity no ezahina mba ho ireo zanakazo mifanaraka amin'ny toetany sy ny toetrandro izany mba tsy ho very maina ny ezaka natao araka ny fanazavana. Tsara ny manamarika fa ankalazany faha-30 taona ny jorony ny centre fafiala amin'ny taona ho avy. Ho antsika maniry ny atrika fifaninanana idirana ho polisy municipale na mpamonjy voa na afaka manampy antsika ny PRECAS manomana cours préparatoire ihany koa izy ireo ho an'ireo izay hiditra eny Ankatso. Ny andindininy izay tolotry ny PRECAS izay indrindra no hitantsika ato anatin'ity sary manaraka ity. Ny PRECAS Ankatso fotsy dia manomana voalohany indrindra percepteur na finance bac plus 2 io lana vavy. Ny concours dia amin'ny 9 mars ho avy zao, fa ny fidirana PRECAS kosa dia amin'ny 22 novembre. Police municipale dia niveau BBC dia lasy vavy 1m70 ny lahy, 1m65 ny vehivavy. Misy dingana anankiroa ny concours. Ny voalohany dia ny 22 janvier sport dia ny 1er 2 février kosa dia oral
amin'ny teny gasy a momba ny connaissance générale fa ny écrit zany a dia amin'ny 5 mars dia ohatran'izay koa ny sapeur pompier niveau BPC lana vavy a 1m65 ny lehilahy 1m60 ny vehivavy a dia misy dingana anankiroa ny concours voalohany a dingana voalohany amin'ny 28 janvier sport dia ny 3-4 février kosa dia oral amin'ny teny gasy a mikasika ny connaissance générale dia ny dingana faharoa écrit 5 mars fidirana précaisse kosa dia 5 janvier satria 4 janvier vao mivoaka ny listendreo mpiadina ekena andray anjara amin'ilay concours ny manaraka dia momba ny Akatso ny izay nahazo baka 2021 dia ao ny droit économie gestion sociologie ny agro ary ny politique reo zany a dia amin'ny 5 janvier ihany koa no miditra fa ireo zay manana mpiasana hanao greffier police nationale ny gendarme dia fa afaka misokatra dia misoratra anarana dia n'izao ao amin'ny précaisse akato fotsy a fa ny concours zany a ny avito concours dia atsoatsy ny ahitana ny précaisse dia ao akato fotsy a 30 metatra avaty ambanin'ny Shell raha ho any Antamena ary raha avany Antamena hiakatra dia 10 metatra miala ny Nectara ny Madame Bodo ny téléphone dia 033 85 788 55 33 85 788 55 na 34 13 234 20 34 13 234 20 mialohan'ny sarantsika ho fantarina vetivety hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso alarobia 10 novambra 2024. Araka ny hitantsika ny amin'ny tapany avaratry ny nosiny dia ifandiminy raona sy ny masoandro ho an'ny faritry Sava ary ahitana rotsakorana ny faritry Diana ny maripana ambony indrindra 13 degré Celsius 13 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ibalika ny andro ho an'ny faritry Melaky sy Boeny samy ahitana rotsakorana kosa ny faritry Sofia sy ny faritry Betsiboka eo anelanelany 13 degré Celsius sy 12 degré Celsius ny maripana. Ifandiminy raona sy ny masoandro ho an'ny faritra Atsinanana Analanjorofo ary Aloatramangoro Rampiso 17 degré Celsius ny maripana ambany indrindra 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ahitana rotsakorana ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra Rampitso tahak'izay ihany koa ny any amin'ny faritry Tasy sy faritry Bongolava eo anelanelany 13 degré Celsius sy 14 degré Celsius ny maripana. Ho tsara ny andro ho an'ny faritry Orombe ahitana rotsakorana ny faritra Moronmani ary ifandiminy raona sy ny masoandro ho an'ny faritry Ivatovavy Fitovonany Atsimo Atsinanana sy Matsiatra Ambony eo anelanelany 14 degré Celsius sy 13 degré Celsius ny maripana. Ifandiminy raona sy ny masoandro ho an'ny faritra Anosy ho tsara ny andro ho an'ny faritra Androy ibalika ihany koa ny masoandro ho an'ny faritra Atsimo Andrefana sy ny faritry Menabe 17 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Rahampitso amin'ny fitora sasany indray ny fotoananao manaraka iarahana amin'ny ekipan'ny Logité ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa marary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra. Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Luxor vous a présenté le JT. Blossom White nanolotra anao teo ny le JT. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Ye! Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique nanolotra anao teo ny le JT.
Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM, Nanulchanoto, ni le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Tiara, Nanulchanoto, ni le JT. La saveur ultime des fruits. Sardine Liberator, Nanulchanoto, ni le JT. Sardine Liberator, les sardines nantir tsara lavitra noho ny sardine rehetra. Liberator, une liberté de saveur. Miss Ibrahim Dolce Aliandrangá, Tanantsirabe Tamaga Majuanga, Pampanatra Betraikeva, Satara, Dokotera, professeur, magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim Nanulchanoto, ni le JT. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Matezatol manoltrana ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Valambe folo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Azaho hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a. Maimaim-pona, tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mitana ho samy salama, miara-mitana miady amin'ny coronavirus.